Isaorana anie Andriamanitra, Rain'i Jesosy Kristy Tompontsika, izay niteraka antsika indray araka ny haben'ny famindram-pony ho amin'ny fanantenana velona tamin'ny nitsanganan'i Jesosy Kristy tamin'ny maty, ho amin'ny lova tsy mety simba, tsy misy loto, tsy mety levona, voatahiry any an-danitra ho anareo. Petera voalohany toko voalohany, andininy fahatelo ka hatramin'ny fahaefatra. Manana fototra iorenana ny fanantenantsika ry hava-malala, dia i Kristy izany. Ilay tsy voahidin'ny fasam-baovaon'i Josefa intsony, fa ilay efa nitsangana ary niakatra any an-danitra. Efa eo ankavanan'Andriamanitra izy, ary tokony ho asehontsika ny finoantsika izany fanantenana izany, mba ho hitan'izao tontolo izao fa manana fanantenana isika. Lova tsy mety simba na nofinofy fotsiny izany fanantenantsika izany, fa tena zavatra azo antoka ary irin'Andriamanitra ny hiaikiana antsika amin'izany fieritreretana izany. Ny mamaky ny momba antsika sy ny momba izany tsika ao amin'ny soratra masina. Azontsika fantarina isan'andro izany ary azontsika averimberina toy ny fiainana rehefa hovakintsika ka iainantsika. Ho fantatsika fa miasa manao fanelanelana ho antsika eo anatrehan'ny fitsaran'ny lanitra izany sakaizantsika izany. Ary any izy satria mila namana isika eo anatrehan'ny fitsaran'Andriamanitra. Ilaintsika no manana izany sakaiza izany. Misolo vava antsika izy, manalalana antsika, ary izay no asa ataony ankehitriny. Koa aoka isika hifaly satria manana antony maro tokony hiderantsika an'Andriamanitra. Aoka tsy ny fihetseham-ponao no hataonao fototra iorenan'ny fanantenanao, fa ny fahamarinana raketin'ny Tenin'Andriamanitra. Ary koa hoe aoka ny fiainanao hivelona amin'ny finoana, dia ilay finoana avy amin'ny toriteny, ilay finoana avy amin'ny Tenin'i Kristy. Rehefa izay no ametrahanao ny fiainana, dia azo antoka sy azo ekena fa manana tokoa ilay sakaiza any amin'ny lapan'ny lanitra ianao. Koa andeha hivavaka mba hahatonga anao ho sakaizan'ilay miasa ho anao ankehitriny. Hivavaka isika. Tompo ô, misaotra satria any Ianao, eo anilan'ny Ray, miasa ho fanelanelanana ho anay, manalalana anay, mba hahatonga anay, Tompo ô, hanana antoka fa hisy famonjena sy fiainana mandrakizay ho raisinay, satria efa naloanao ny sandan'ny famonjena anay. Koa mandritry ny andro dia aoka ho am-ponay mandrakariva ny maha-sakaizanay Anao. Mombà anay, tehirizo Anao izahay. Amin'ny anaran'ilay tia anay. Amen.